Miarahaba antsika izay mahita ity video ity a. Ahoana ny atao a raha ohatra ka te hahay gitara nefa tsy manana afa-tsy 15 minutes isan'andro? De mialohan'ny hamaliako an'izay fanontaniana izay aloha, de misy kilalao kely ataontsika miaraka amin'ity video ity a. Soratanao amin'ny commentaire ny firenena misy anao, zany hoe ny firenena ipetrahanao a, de asianao soratra hoe liana te hianatra, dia omenay a réduction 50 hatramin'ny 90% ianao a raha manao inscription a ao aorianan'ny ity video ity. Rehefa vitanao zay commentaire zay, dia capturenao a, de alefanao aminay, de hitanay a misy iverifienay anazy. Ao anatin'ny cours en ligne isika, de misy niveau débutant hatramin'ny professionnel ao a. Mahavita niveau débutant ianao de efa afaka miala, nefany a ny tena tsara dia farafaharatsiny a mahavita hatramin'ny niveau moyen ianao. Am'izay fotoana izay ianao efa mahafehy resaka solo a, resaka accord, efa mahira be da be a, efa afaka mitombo ny oreille musicale anao. Raha te hahaleo tena moa ianao, de afaka ataonao hatramin'ny niveau avancé, ary raha te ho lasa mpampianatra na te ho lasa mpitendry amina artiste, de vitainao hatramin'ny niveau professionnel. De anjaranao zany, fa afaka mianatsika amin'ny WhatsApp. Ny cours mivantana dia efa nisoloana an'io en ligne io a, ary ny cours en ligne ara no ahaizana haingana kokoa noho ny mivantana. Raha amin'ny méthode-nay zany no arahanao, de zay le izy. Ndao ary hovaliako am'izay le hoe raha 15 minutes isan'andro ihany ny anananao, de ahoana ny atao? Raha 15 minutes ny anananao, de zarao anankiroa le fotoana. Ny 5 minutes anaovanao échauffement. Io échauffement io a manao an'ireny ohatrany hoe gamme chromatique na manao an'ireny exercice na élargissement efa nampianariko be da be teto amin'ny page ireny ianao. Vita zay, de mianatra hira am'izay ianao amin'ny 10 minutes après an'izay. De ny hira io a tapatapao, ohatra hoe ny couplet a ianaranao androany, de rahampitso indray ianao mianatra ny refrain sy ohatr'izay hatrany hatrany, de ianaranao tsikelikely ohatr'izay ilay izy a, de miha-mitombo ny fahaizanao. Raha manaraka an'le cours atao aminay zao ianao a ka manana 15 minutes isan'andro, de efa mahay ianao a afaka 3 hatramin'ny 6 mois. Mety ihany koa raha ohatra ianao mampiana-tena, zany hoe ao an-trano ihany ianao mianatra, mety tsara zany a, de mijereva lesona amin'ireny YouTube ireny, fa raha ohatra ianao te hianatra hira malagasy a, de afaka mianatra atao aminay tsara mihitsy. Zay ary fa de mankasitraka antsika rehetrarehetra zay nanaraka ity vidéo ty a, na amin'ny YouTube na amin'ny Facebook, dia afaka mandray anjara avy hatrany daholo. Misaotra tompoko.